Info, news, va-au-va. Info, news, va-au-va. Info, news, va-au-va. Manolotra ny araba finaritra ho anao manaraka ny Le Cœur et la Voix de Madagascar. Azo avadika ho asa tanana ireo fako na sachet sy gazety verendrehetra ire eny. Mpanao asa tanana iray nampiasa ireo akora ireo efa ho folo taona mahery raha matora ary soa Lydia. Tsy misy mahasamihafa ny asa tanana vita amin'ny sachet sy gazety amin'ireo vita amin'ny rofia sy ratin'akondro izy. Fomba iray ahafahana manena ny fiparitahan'ny fako eto sy eroa sy miaro ny tontolo iainana. Na de fako aza ny akora anaovana ireo asa tanana ireo de kanto ny vokatra azo manasanao izahay anaraka ny fanadiadiana. Taona 1998 zany nefa nanomboka amin'izao na izy moa de efa hatrany mbola kely de efa tia manao asa tanana zany de zay no na tonga na hoe tapakevitra hoe ary tia no atao asa fidelona. Isany mampiavaka ny zavatra vokarinao a le mafampiasana zany hoe akora tsy dia mazatra loatra hoe rofia ohatr'izany foana ny fahita fa ny anao indray a gazety na sachet dia efa ahavitana zavatra kanto na nahatonga an'izay safidy izay. Fa moa izany ilay hoe tsy maintsy miezaka foana manova ny matière première ny akora ampiasaina de nampiasa rofia na de manana atelier de tissage moa zany za de zay no akora nampiasana taloha de rehefa tatỳ aoriana zany de mba hiarovana ny tontolo iainana ihany koa de nampiasaina ny sachet ireny zany a mba tsy aririn'olo leraky ny tokotany na ny lalana de nanitatra hevitra hoe andao ty ampiasaina de nanao tissage na sachet gazety ihany koa zahay. Manahoana ny amafin'le zavatra vita amin'ny sachet sy gazety ireo raha mihoatra amin'ilay hoe efa mazatra zany hoe rofia. Raha ny sachet aloha zany de tena mafy satria sady tsy matao atsorana izy. Gazety koa nefa ndraefa vita ilay tissage zany de efa voatazona an'ilay kofe de tsy atahorana intsony hoe izy va fa raha lena ny rano ary izy io a de maina de tonga de iverina amin'izao fotsiny fa tsy hoe simba kory. Nanomboka viana nanapa-kevitra an'izay nareo hoe ho ampiasaina ny gazety sy ny sachet. Manomboka tamin'ny taona 2000 teo aho izao no manomboka nampiasa ny gazety sy ny sachet. Nanahoana ny fandraisan'ny mpanjifa amin'ilay izy? Zay nahita aloha izany de gaga daholo hoe ay ahavitana zavatra ohatran'izao efa mahay io sisy ny malagasy mahavita zavatra ohatr'izao. De misy moa de lina de tena tia mihitsy satria raha ilay gazety izao de tsy fantatra mihitsy ny hoe gazety fa na ny pochette vitanay amin'ny gazety raha de mety ny olona ny an'izay. Eo amin'izay sehatry ny asa tanana izay ihany a isan'ny tena hoe mbola olana ho an'ny mpanao asa tanana tsy fahitana ny tsena izany ny voankasika izay koa izay madame Lydia. Tena voankasika izay izany mihitsy satria izay zany miezaka foana hoe mba manao zavatra arakalitao sy manara-penitra koa izany aloha izany ezahana de fa mba vita zavatra tsara ihany izay fa eo amin'ilay lalam-barotra izany tena mba olana kely aminay satria mba ahafahanay mamelona ankohonana maro ihany koa satria raha mandeha izany ny asa tananay a ny zavatra vokarinay de mba maromaro misy tokatra maromaro koa izany mba velona fatatr'izay. Inona no hitanareo hoe tena mbola sakana tsy ahitana an'izay lalam-barotra izay? Eto an-toerana aloha izao de efa mba maro ihany izany malagasy ny mankafy ny asa tanana de efa mba misy izay moa izany tsy tena hoe manana toerana ivarotana raikitra fa rehefa misy ny exposition na salon kely ireny izany eto Madagasikara de ireny no ahafahanay maneho ny asa tanana i de ny de efa mba betsaka ihany izany n'olo no mankafy anazy fa tianay moa izany de hoe mba lasa lavidavitra kokoa na mandeha mankany ivelana raha mba ahafahanay mamoaka sy maneho ary mivarotra ny asa tanana vitany. Lafiny eo amin'ny ara mpanjakana aloha izany izao de mbola tsy de misy toana loatra ho anay mpanao asa tanana satria ary zay mba mangataka hoe indraindray mba misy tsena ny velandrena de mba hoe ny ampahana na vola hoentina hiatrehana an'izay ary mbola tsy de azonay loatra tamin'ny mpanjakana de eo ihany koa ilay hetra indraindray mahavesatra loatra.
Mizara nitraikefany amin'ireo tanora tsy afa manao fianarana intsony ihany koa raha matora ary solidia. Tanora manodidina ny 20 eo isan-kerinandro no tonga ao aminy, mianatra mandrary sy manjaitra. Fanirin'izy ireo ny hoditra amin'ny fiainana ka hanana ny orinasa kely ny any orinany toandramatoa Lydia. Izanyizany miary. Inona no tonga anao hoe hianatra asatanana? Liana tamin'ny asatanana dia sady mba te hay zavatra moa amin'izay fa mipetrapetraka foana rehefa ariana ny anaratra. Dia inona avy ny anaranareo amin'izany? Mianatra crochet dia mianatra aro. Dia isaky ny ovina ao anatin'ny herinandro? Indroa isan-kerinandro dia ny zoma sy ny talata. Tontolo ny andro. Misy sy ny ana ampivoatra ny tena. Manangana orinasa ao anatiny. Manangana orinasa ao anatiny.